Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Misy faritra andro ratsy ato amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara ary misy front na andian-drahona lehibe ihany koa eo akaikiny. Vokatr'izany dia ambony dia ambony ny onja amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny satria mahatratra 2 hatramin'ny 4 metatra izany any atsimo atsinanana ary 4 hatramin'ny 6 metatra ny any amin'ny Tendrony atsimo, ka noho izany dia tsy tokony hivoaboaka an-dranomasina intsony ny mpampiasa an-dranomasina sy ny mpanjono. Mahatratra hatrany amin'ny 55 kilometatra isan'ora ihany koa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritry ny atitany, indrindra ny amin'ny tapany atsimo iny. Araka izany dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso fahadimy ny volana oktobra 2016. Hanorana tandrifin-drahona any amin'ny faritra Sava sy Diana iny. Tahaka izay ihany koa ny faritra Atsinanana ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritr'i Melaky. Ho arahak'otroka izany ny amin'ny faritanin'Antsiranana sy Toamasina teo aloha ary ny any amin'ny faritry ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Somary hidanika ny andro ho amin'ny hafanana vao vinavina ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 11 hatramin'ny 15 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany, ny morontsiraka kosa 19 hatramin'ny 23 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 33 degre ny ambony indrindra hitantsika hatrany any amin'ny faritr'i Maevatanàna, ny amin'ny tendrony avaratra 31 ary ny any amin'ny faritra atsimo 25 degre celsius. Ho an'ireo nosy vitsivitsy manodidina an'i Madagasikara indray dia fantaro ary fa hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris, hifandimby rahona sy masoandro any Milan, Johannesburg sy Nairobi, hanorana malefaka ny faritr'i Bangkok. Saika ho tsara kosa ny andro amin'ny rahampitsony any amin'ny faritr'i Maurice sy Seychelles ary La Réunion. Ny faritr'i Comores no somary ahitana orana malefaka. Dia izay indray no azo naroso antsika, mamehy fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.